Besoin d'infos? Un CIV Radio. Ni fampanambavao handian voalohany eto amin'ny radio antsiva tokolasy tokovavy arosa aminao avy hatrany ireo lohateny amin'ity marena ity. Napaikapeo ireo sombavimbahoaka voafidy any amin'ny faritany Toamasina manoloana ny forongatry ny tsifandriam-pahalemana sy ny kolokolo izay mahavoakasika tompon'andriam-panjakana ambony amin'izao fotoana izao. Nankatoavin'ireo loholona omaly kosa ilay fitsipika anatiny mifeny antin'ny meradoolona. Ny mpahalalana Ranesa Firiana dia nilaza fa tsy mifanaraka tamin'ny lalam-panorenana ny fomba nandaniana ny ampany tamin'ireo mpikambana ao anatin'ny biromaritra ity antso-panjakana mpanao lalàna ity. Zoma faharoa ambin'ny folo ny volana febroary taona 1940 sy 2000 teramilijatovina sy amin'ny lafiny teknika Frantsavona kosa no anolotra ny fampanambavao miaraba tompokalasy tompokovavy ary aminasinao araka aminay hatramin'ny farany ho anatin'izao fampanambavao izao. Ny vaovao makasika ny tsifandriam-pahalemana no anomboantsika ny vaovao amin'izao maraina izao. Napiakapeo ireo sombavimbahoaka voafidy tany amin'ny faritany Toamasina manoloana ny fisian'ny tsifandriam-pahalemana sy ny fisian'ny kolokoly matafitotra tompon'andriam-panjakana ambony amin'izao fotoana izao any antoerana. Very tanteraka ny soatoavina mahamalagasy raha nitranga miseho any amin'ny faritany Toamasina hoy ireto sombavimbahoaka ireto. Ny fitiavam-bola sy ny fitiavan-tena diso tafahoatra no isan'ny antony mahatonga izany forongatry ny tsifandriam-pahalemana izany. Anisy momaly ny valandresaka ho an'ny mpanao gazety ny arahany ireto sombavimbahoaka voafidy tany Toamasina ireto misa 1940 moa izy ireo raha ny hita omaly. Raha antsika tahaka izao ny resaka natao ny ray tamin'izy ireo ramatoa Voanalaroa Iranjianarisoa izay ny mpitondra teny ireto sombavimbahoaka voafidy tany Toamasina ireto teo amin'ny mikrony Engamalala Natalia. Manoloana ny tsifandriam-pahalemana izay nisesisesy tato ato tao amin'ny renivohitry ny faritanin'ny Toamasina sy ny distrika vitsivitsy toy ny fandravana, ny vonon'olona, ny fakanan-keriny sy ny sisa sy ny sisa ka mahatonga ny mponina ho mandry tsy lavoloha. Manoloana ihany koa ny fisian'ny kolokolo diso tafahoatra indrindra ny ao amin'ny sehatry ny asa-panjakana maro ka miteraka ny tsy fatokisan'ny vahoaka tsy mandady arina intsony an'ireo sehatra asa voalaza rehetra izay tokony ho natao fefy anteheran'ny vahoaka. Manoloana ny olana goavana izay sedrain'ny zanantsika maro vokatry ny fahatapahana asa teo amin'izy ireo sy ny orinasa niasany avy toy ny orinasa Ambatovy dia mahatsapa fa antony maro no mahatonga ireo trangany zavatra ireo. Anisan'izany ny fitiavam-bola sy ny fitiavan-tena diso tafahoatra, ny tsy maty manota sy ny resaka mahitahita, ny tsy fahampin'ny fiarovana ny zanantsika eo amin'ny sehatry ny asa sy ny fampianarana. Eo anatrehan'izany rehetra izany amin'ny mahasolo tenany vahoakanay dia misintona ny sainy rehetra izahay mba samy andray ny anjara andraikitra sy ny adidy tandrify azy avy ny tsirairay. Ny olona nomeny fanjakana fahefana hitantana asa-panjakana ireny dia tokony ho môdely ary anara-maso akaiky ny fomba fiasa amin'ny toeram-piasana sahany avy. Noho izany dia tompony andraikitra feno ny tsirairay a amin'izao zava-mitranga amin'ny tany sy ny firenena izao. Ka eto ampamaranana izay sombavimbahoaka ny Madagasikara avy amin'ny faritany Toamasina dia manamafetona ny fanaraha-maso, ny adidy sy ny andraikitra tandrify ny tsirairay avy indrindra ho an'ny mpitondra fanjakana rehetra satria masina ny tanindrazantsika. Manaitra ny rehetra mba andray andraikitra anohitra ny tsirariny ireo sombavimbahoaka voafidy tany amin'ny faritany Toamasina ary vonona ny anaramaso ny asan'ny mpanatanteraka manoloana ny zava-misy amin'izao fotoana izao hany amin'ny faritany Toamasina. Andriamatoa Razafindravelo Hermanina, filoha lefitry ny antenimiera-pirenena avy amin'ny faritany Toamasina no arahantsika tahaka izao. Ny sombavimbahoaka dia manana ny andraikitra tsy eo amin'ny fanaovan-dalàna fotsiny fa ny fanarahana ny asa ataon'ny mpanatanteraka. Ka amin'izao fotoana izao a dia mbola manaitry ny tsirairay zahay amin'ny fandraisana andraikitra fa rehefa tonga kosa fa misy zay tsy fandraisana andraikitra zay angamba lalam-panorenana dia mamela anay tokoa anara-maso ny asan'ny mpanatanteraka dia tsy maintsy arakarak'izay no tondrana azy. Tsy zahay ny mametraka amin'ny fotoana fempotoana fa ny vahoaka efa tsy mahandrotro zao ara fa iverina fa somary taraka tsy mitara tsony dia izy ny fandraisany azy ary tsy maintsy mitohy zao retrereto fa tsy mbola ohatran'izao ny solombavam-bahoaka zao dia manamarika fa vonona tanteraka ny solombavam-bahoaka anatin'ny faritany Toamasina.
izay ny resaka nataon'ny filoha-lefitry ny antenimiera-pirenena mahakasika izay tsy fandriam-pahalemana misy an'ny Toamasina izay. Fa mbola vaovao amin'izay tontolo ny tsy fandriam-pahalemana izay ihany dia jiolahy misa dimy mitapy adina no nanafika tokantrano misa telo tetsy amin'ny fokontany Ankorondrano Andranomahery ny talata alina ifony alarobia teo. Vokany raim-pianakaviana iray no naratra mafy voavely ny vodibasy saika amaly an'ireto jiolahy ireto. Ankoatra izay dia lasan'ireo jiolahy avokoa ny finday atao amin'ireo tokantrano misa telo niaraka tamin'ny firavaka volamenan'ireo tao an-trano. Marihana moa fa ny iray tamin'ireo jiolahy ihany no nisarotava nandritra izay fanafiana izay ary ninambaran'ireo voatafika. Ary antsika tahaka izao ny resaka nataon'ireo nataon'ny sefokontany mpisolo toerana etsy Ankorondrano Andranomahery Andriamatoa Ramanantany ary Nirina Alain teo amin'ny micro ny Aingamalala Natalia. Izy moa zany teto mifokontany Ankorondrano Andranomahery zay teo amin'ny secteurin dia nisy tokoa ny ataka miaromie satria nisy tokantrano telo tokantrano zany nisy nanafika tokotokony teo amin'ny tamin'ny romaraina satria zany eo amin'io trano io misy tsena kely zay a dia tsena kely io zany ny tena saiky ho ataon-dry zareo lasipatra dia tsy tany amin'ilay tsena kely nefa tokantranon'olona teo manodidina teo zany no nataki amin'izareo dia lasa tamin'izany daholo mivola sy mifiravaka ary mivolamena tokantrano mifanakaiky ilay izy nataon'ny fokon'olona moa zany dia mifampiantso vonjeo satria ny olona moa manana taky misy basy zany izy tsy afaka manoatra ny fokontany fa dia nanara-mafy fotsiny ary mitsoaka nanaraka ny tamimbary iny mivoaka eny akazo mange izy zany le jiolahy nisa efatra aloha zany zareo no isa manina fa rehefa teny tamimbary izy nisy maromaro eny raha ny fanadiadiana maripolotra moa zany dia pa basipoleta ny entin-dry zareo dia matirakta satria napoapoaka an'zareo no matirakta zany tamin'ny fotoana tamin'ny romaraina io voatifitra aloha tsisy fanaratra zany fieresan'ny zareo tamin'ny vodibasy dia nisy tompontrano lelaka lehilahy le olona naratsy io eo amin'ny andrana ny azon'ny zareo moa zany le tsena kely ny tena ny hoe nieritseretan'ny zareo tafiana dia tsy nahita koloarany idirana atao amin'ilay tsena kely izy dia zay tokantrano vo nidiran'ny zareo tao zany nitakiny telefonina ray manontolo lasany a dia vola le vola moa zany mbola tsy de nanadiady fotsy zay satria nidina teny zany ny polisy poste de polisy atao amin'ny filasy de zay Ankorondrano nanao constatation ary efa teny koa ny brigade criminel nanao constatation zany zavatra rehetrarehetra zay. Efa niantso ny mpitandro ny filaminana moa ireo fokon'olona manodidina ny toeriny siny izay fanafiana izay fa saingy vatavatsoaka hatany amin'ny tanimbary izay mivoaka any amin'iny fokontany nakanjo manga iny. Mbola olana eo anivon'ny fokontany moa ny tsy fisiny jiro any anaty elakely an-trano ka izay no mety nampirongatra ny asaratsin'ireo jiolahy toy ny fanazavana hetina Andriamatoa Ramanantany ary Nirina Alain. Namaly aloha le olona satria raha antsika mahita ihany ny fananana ray manontolo ny erina hatramin'izay no nanana dia namaly le olona zay natonga anazy voavelon'ny bodibasy. Le fanafihana aloha zany tato ato tsy dia nisy tsony fa tamin'ny fotoana io zany nahagaganay lasa nisy indray satria izahay zany sefo foko tamin'ny parenteri miaoka Ankorondrano Andranomahery dia efa manao ezaka lehibe satria maiziny ny tanàna iny. Ny jirom-poto moa zany efa manao ezaka lehibe zay ampirehatra ny jirom-poto fa misy ny tsy fampiana ary amin'ny jirom-poto eto amin'ny fokontany zany zao dia efa ezahnay ho arihatra satria manentana an'ireo mponina zany zay sy ireo société lehibe zao mba hiary entana ampivoatra n'ity tanàna fokontany Ankorondrano Andranomahery ity dia efa manomboka manentana zany izahay zao raha antsika mahita zany zao nyfanadiovana faobe zay ataon'ny société tsirairay efa mifanitsy amin'io sy ny jirom-poto zay ezahana ho arehatra amin'izay zany zao fa tena manomboka indray zany zao ny tsy fandriam-pahalemana eto amin'ny fokontany Ankorondrano Andranomahery zay efa lamindamina kely teo. Efa niazakazaka ny antso mpitandro filaminana aloha dia tonga ara-potoana mpitandro filaminana satria akaiky eto nge ny poste de polisy efa niezaka izay naka renseignement fara mientsika le olona moa zany raha fanazavan'le tompontrano zay victime zareo ny iadikevitra aloha atreto dia mbola ny fifitianana ny bromaritra mialoha sa ao rafakeliny vao afaka anangana izany ny loholona Piero Rajaonarivelo mpitarika ny komity nona mamitina ireo fanovana natao ireo teo amin'ny mikro ny obinandranona barjon. Ny fanitsiana aloha maro ilay izy satria zay indrindra no tena nandany andro ny fandiniana nataony ny commission ad hoc ny vice président zany zao efa miproposé natao daholo hoe satria ny andraikitry ny sénateur dia mpanolotsaina ary indrindra miaraka amin'ny salah amin'ny collectivité décentralisée dia zay no natonga an'ilay hoe ampitomboana ny isan'ny vice président mba misy
vice-président isaky ny province zany dia manaraka izay koa satria fa lanitsika eo anatiny lalana mifehiny parti politika zany na ny opposition dia nanokanana toerana anankiray zany a ny mpanohitra dia lasa fito zany zany hoe enina solotenan'ireo province isan-karazana zay misy eto Madagasikara dia miray a ho an'ny opposition zay zany aloha ngamba zavatra tena azo atao hoe goavana dia goavana satria zay no fanaraka tsara amin'ny lalàna zay nitapahantsika meloha. Tsy maintsy mbola hiandro ny fanaramaso ataon'ny RCC anefa ity fitsipika anatiny ity anamarinana na manaraka ny lalam-panorenana na tsy hoy ny fanazavana entin'Andriamatoa Pero Rajaonarivelo hatrany. Ny règlement intérieur zany a ny fitsipika anatiny dia tsy maintsy alefa pour contrôle de constitutionnalité any amin'ny haute cour constitutionnelle. Izy malala zay ataony na averina na tsy averina zay zany le trao satria mbola miandry ihany a ny contrôle de constitutionnalité ataony haute cour constitutionnelle. Fa io a raha araky ny fijerin'le délai zany dia atao ndray andro ihany ange ony dia vita io e, zany hoe rehefa alefa any amin'ny haute cour constitutionnelle zany izy a dia miezaka ry zareo a anome ny vizany a alohan'ny faran'ny andro zay antoniana any do ny afaka pitsoniana ngamba dia efa afaka miditra amin'izay ny fifidianana ny commission sy ny karazany. Fa raha tsy mahazo avalina amin'ny ACC a dia hetaheta fotsiny no ataona eto. Ravana ny baromaritra amin'ny anteny miran-dolona misy amin'izao fotoana izao ravantany voalan'ny fitsipika anatiny mifehyny anteny miran-dolona hoy ny avy amin'ny mapara efa misy rahateo ny voalaza ny fepetra manokana ao anatin'izany fitsipika anatin'izany hoy ny loolona Velotsara Paulbert arahantsika toy izao ny fanazavana entiny. Raha ny fahitako azy dia raha lany zany ty fitsipiky vaovao fitsipika anatin'ny vaovao ty dia tokony horavagna zany le bro permanent zay najoro tamin'ny afako maly satria agny amin'ny disposition faramparany agny dia milaza fa hoe raha voalany zany ty règlement intérieur vaovao tia dia tsy manan-keritsony zany ny disposition izay mifanohitra amin'ilay règlement intérieur vaovao. Kanefa ny nandaniagna ireo bro permanent amin'izao reo a dia fitsipika anatiny tamin'ny tagno 2008 dikan'izany tokony mirava zany io bro permanent vaovao raha vaovantany lany zany ity fitsipika anatiny ity. Tsy ravana kosa ny barao efa voafidy fa ampiana fotsiny ho ny loolona Olivera Kotovaza nanamafy koa izy fa tsy azo ny fitsarana avy lalam-panorenana atao ny manova izay efa nananganany ny loolona tanana toy izao ny fanekeviny momba izay. Tsy mandrava ny bromaritra io zany farakaraka zay anapahana azy io ihany satria zay tsy iverina ifidy folo indroa fa tsy maintsy ny folo ihany zany folo a fa fafanao zay rehefa misy ny amandemanse fa nitsiny ny mitizy ny règlement intérieur a dia tsy voatery hoe manovano ny eo anatiny ao efa fanao zany tsiny zay nge mpanao lalàny zay ny manao ny lalàna. Dia rehefa tapaka ao zany hoe ireto vice-président reto a dia misolotena faritany zao zao a laniana eo a dia zay zany hoe tsy mandika lalàna mihitsy satria zay manao ny lalàna mitovy daholo zany mitovy ny questeur mitovy ny vice-président tsy misy olana mihitsy ny kasikan'izay izay ihany manapaka an'ilay izy hoe ity izao indray zany fandaminana ao anatin'ny bro permanent. Ny haute cour constitutionnelle dia tsy afaka mandravana misy tsangatanana zay atao ndray tsy misy olo afaka mandravana zany sy ny zavatra tapahanay zany tsy misy olo afaka mandravana zay hoe zay zany ny anitsinay a sy nanamboaranay an'ilay izy. Ny loolona Olivier Rakotovazay izay narahantsika teo izay fa tsy ny fanaraka amin'ny lalam-panorenana ny fomba nandaniana ny ampany amin'ireo mpikambana ao anatin'ny baromaritry ny anteny miran-doolona tamin'ny talata lasa teo raha ny hevitry ny mpahalalana Ranesa Firiana mialohan'ny nirosoana tamin'ny fifidianana ny filohan'ny anteny miran-doolona dia tokony isy aloha ny fankatoavan'ireo loolona fa ilay fitsipika anatiny nampiarina tamin'ny taona 2008 no nentina ny angiana tamin'ny fifidianana hoy ity mpahalalana ity. Andriamatoa Ranesa Firiana no arantsika tahaka izao. Ny atao hoe lalàna mikasika ny anteny mera na lay dika amin'ny teny vahiny hoe droit parlementaire dia manana ny maha izy azy manokana satria
ny lalana mifehy antenimiera amin'ny akapobeany dia mametraka mandrakariva ny fifidianana indrindra indrindra amin'ny alalan'ny tsangatanana ny fanapahan-kevitra ka rehefa misy fepotoana fanaovan-dalàna vaovao na lazainy hoe nouvelle législature dia tokony hisy mandrakariva eo anivon'ny izay antenimiera voakasika ny fandaniana ny braomaharitra brao hitantana n'ilay antenimiera ka izay braomaharitra izay dia tokony hoekeniny ilay antenimiera vaovao izany hoe tokony misy fifidianana fandaniana ny fomba entina mandany an'izay brao izay sy ny pitsopitsony eo amin'ny fomba fandaniana ireo mpikambana anaty braomaharitra eo lanian'ilay antenimiera aloha izany hoe tsy miankina amin'ilay fitsipika anatiny teo aloha ny fomba tokony entiny andaniana ilay mpikambana vaovao ao anaty braomaharitra raha tsy hoe no lanian'ilay antenimiera fa ilay fitsipika anatiny teo aloha no ampiarina izay ny fomba fanao a any anatin'ireny hoe pratique parlementaire ireny fomba mampanao any anaty antenimiera zany tsy maintsy mandany aloha ny rehetra manaiky na de hoe ny olona ohatra zany hoe ny lo olona vaovao dia tokony mandany fa ny fomba nampiasaina tao anatin'ny fitsipika anatiny teo aloha no entina mandany ny braomaharitra vaovao izay vao la azo lazaina fa ara-dalàna ny fomba nentina nandany ny braomaharitra vaovao. Mbola mifanakaiky kokoa amin'ny lalam-panorenana ny fomba nandaniana ny braomaritra ny antenimiera-pirenena tamin'ny volana febroary tamin'ny taona 2020 no ny fomba nandaniana ny filohan'ny antenimieran-doholona tamin'ity taona ity hoy Andriamatoa Ranesa Firiana. Raha antsika tahaka izao ny fanazavany. Ny fifidianana ny braomaritra teny amin'ny antenimiera tamin'ny voalohany sy ny fomba nentina nandaniana ny braomaritra teto anivon'ny antenimieran-doholona dia misy mahasamihafa azy kely satria ny teny amin'ny antenimiera mbola ny edikevitra ilay fomba entina mandany ny braomaharitra izany hoe inona no mode de scrutin moa raha adika amin'ny teny vahiny ilay izy inona no mode de scrutin atao dia nekeny rehetra fa izay lany amin'ny isam-bato be indrindra avy hatrany no lany ho filohan'ny antenimiera-pirenena tamin'izany fotoana izany dia ny fidy koa ny tao amin'ny antenimiera nanaiky fa isaky ny faritany dia asiana solombava filoha lefitra daholo izany hoe raha mpitahana amin'ilay nitranga tato amin'ny antenimieran-doholona izay tsy nisy ady hevitra tsy nisy tsangatanana mihitsy a dia azo everina hoe nyfanaraka kokoa tamin'ny fotokevitry ny lalam-panorenana sy ny fotokevitra hitoeran'ny lalàna mikasika ny antenimiera amin'ny akapobeany ny natao teny amin'ny antenimiera-pirenena noho ny ity natao tato amin'ny antenimieran-doholona ity saingy ny zavatra hita fotsiny raha ohatra ka hoe amin'izao fotoana izao ny tsy hiteninininona ny fitsarana vomovana lalam-panorenana dia hoe ny lalàna ny mafy la loi du plus fort ny lalàna ny matanjaka nampiarina tato amin'ny antenimieran-doholona dia ohatrany hoe nandeha ho azy ilay izy izany dia ekeny rehetra fotsiny tsy misy ady hevitra. Teto Madagasikara dia ny fifidianana ny braomaritra ny antenimiera-pirenena tamin'ny fiandohan'ny repoblika fahatelo no azo alaintaka ho ihany ity mpahalalana ity izay mbola manohy ny fanazavana. Teto amintsika teto amin'ny firenena dia nisy ohatra tsara izay tokony alaintahaka amin'ny fomba mampanao a eny anivon'ny antenimiera izay tamin'ny fiandohan'ny repoblika fahatelo alohan'ny fidianana ny braomaritra dia nandany aloha ny antenimiera ny ampahany tamin'ny fitsipika anatiny izany hoe izay rehetra nahakasika ny firafitry ny braomaharitra sy ny fomba entina mandany ireo mpikambana anatin'ny braomaharitra dia nolaniany ilay antenimiera vaovao sombavim-bahoaka moa izy tamin'izany fotoana izany a izay vaovaofidy dia rehefa lany a izay fomba sy paipaika entina mandany ny braomaritra izay a izay vao niroso tamin'ny fifidianana ry zareo tamin'izany fotoana izany izany hoe raha ampitahana tamin'ny taona fiandohan'ny taona 1977 a dia tsaratsara kokoa ny fomba nentinina ny asa teo anivon'ny antenimiera teto amintsika noho ny taty amin'ny taona
efatra ambin'ny folo sy roa arivo sy enina ambin'ny folo sy arivo, izany hoe taty amin'ny fiandohanan'ny repoblika fahefatra ratsy kokoa raha mpitahina tamin'ny fiandohan'ny repoblika fahatelo ny fomba nentina nandrafitra ny mpikambana eo anivon'ny biraomaritry ny antenimiera tsirairay. Ohatra tsara nalay tahaka ny tamin'izany andro zany, ary zay ny tokony ho atao mpanao politika eto amintsika hoe jerena ny ohatra tsara tany aloha dia ampiarina tiarina, zay ratsy kosa ovaina. Ny mpailalàna Ranesa Firiana indrina rahantsika ateo izay, fa amin'ny vaovao lafin'ny sosialy kosa dia fianakaviana sahirana tsy manan-kialofana misy 17 no nesorina tetsy faravoatra Mojatovo Omaly Tolakanjo Harinafindra eny Anozato. Raha ninambara ny tompon'andraikitry ny asa sosialy sy ny fahasalamana eo anivon'ny kommuna Antananarivo renivohitra dia tsy mbola misy trano atreto ahafahana mametraka azy ireo, fa ny trano vita amin'ny baoritra sy ny sache ny toerany any no noentina any amin'n'ity tany nomenin'ny kommuna ity. Manao ny asa andavanandro ihany koa ireto olona ireto rehefa maraina ny ariva kosa voamody eny Anozato. Andriamatoa Ravo Andrianarivelo, talemisana ny asa sosialy sy ny fahasalamana eo anivon'ny kommuna no arahantsika tahaka izao teo amin'ny micro ny ravaka erisetoaina. Ny adidy zany aloha zany, ny adidy zany dia hoe fanadiovana le tanàna Antananarivo iray manontolo. Dia anatin'izay nefany a, ny voalohany dia hoe le tsy manatrano fa trano sase ety amin'ny faravohitra sisy sy ampivoana Analakely zany a, io ny anomboana azy voalohany ny anjarako amin'ny maha sosialy anahako. Dia ampipiresahana amin'le olona reto sika izany zao, reto le hoe tsy manana trano reto, tsy manan-kelofana, dia manana tany ny kommuna efa fasianan'ny zareo zany fandalovana eny Anozato. Rehefa mahita asa sy trano hafa indray izy rehefa avy eo tsy maninona, fa n'izao urgence zao zany a, dia etoko eny Anozato foana zay rehetra raisiko ety. Izany hoe ny kommuna mihitsy no mitondra azy amin'ny camion manatitra ny tany makeny miaraka amin'izay. Dia indray izy no fandamina ny efa mponinao amin'ilay toerana, dia hitanay misy fa mifanampy zareo ao izay naterina tany dia mifanampy daholo. Dia misy ihany koa zany a malala tanana ny eny manodidina an'ilay toerana iny zany, dia nanolotra vary, misy manolotra katsaka, dia zaraintsika aminazy. Tsy manao asa vaovao fa le asany tety ihany ety ihany izy, miasa manasa lamba izy zao ireo, dia mitonatona entana baribatilage a, dia miandriandry karama ety amin'ny taxi be a, dia manosika sarety. Izany zao ny asany zareo, dia manendy voanjo, dia varotra voanjo. Iny ary ajaintsika iny asany iny fefa mety tsara, fa le matory ihany no tsy maintsy eny Anozato fa le miasa ti andrenivohitra foana izy. Dia izay no natonga ilay Anozato ley, satria manana feno arivo koa ny kommuna, fa lavitra loatra le asan'le olona, dia aleo le Anozato tsy maniana eo mba akaikikaiky. Amaranantsika ny vaovao amin'ny izao mariana izao dia nanomboka ny alatsinainy 8 febroary teo dia efa azo ivezivezena, izany hoe tsy misy fahatapahana intsony ny lalam-pirenena fahaefatra izay miazo any Majanga sy ny lalam-pirenena fahaenina miazo Anantsiranana. Vita ny fametrahana ireo tetezina vonjimaika mba ahafahany ireo fiarakodia mivezivezy, fa afaka aty ambin'ny folo andro kosa dia iroso amin'ny fanamboarana ireo tetezina ny ministeran'ny asa vaventy, ary aharitra 800 moa ny asa izay iarahana amin'ny vondrona eropeanina. Isakilan'izay kosa dia nilaza ny ministry ny asa vaventy fa toerana misa dimy amin'ny lapirenena fahaefatra ary toerana diambe folo amin'ny lapirenena fahaenina no mbola atahorana ho tapaka. Amin'ny faran'ny volana febroary izao moa no anomboka ny asa fanamboarana ireo toerana aina ho tapaka ireo, ary matratra ray tapitrisa euro ny tetibola entina anaovana ny asa. Fa namaly ny teny nataony masovoan'ny vondrona eropeanina eto amintsika moa izay nilaza fa tsy ampy ny fikojakojana ny lalam-pirenena eto Madagasikara ny ministry ny asa vaventy nambara fa noho ny vola avy amin'ny fer na ny fonds d'autorité routier tsy mbola mivoaka no antony tsy hafana mikojakoja ny lalana araka ny tokony ho izy. Raha antsika tahaka izao ny resaka nataon'Andriamatoa Roland Ratsiraka, ministry ny asa vaventy. Olana moa zany efa voavaha dia nametraka pombele a votera anakoro, dia tsy hoe tsy afa-po izy tamin'ny fanamboaran-dalana nandritran'tsy roa taona izay, fa hoe ny entretien routier tsy mahafa-po. Inona ny antony? Ary nazavainy a, fantatsika rehetra fa tsy ampy ny famatsiam-bola, tsy ampy ny vola ampelatanana anaovana ny asa. Inona moa ny mahatsongana azy tsy ampy? Dia mazava loatra ny fera manana vola amin'ny fanjakana fohibe, soratra zay a, ananan'ny fera vola amin'ny fanjakana fohibe a amintsika miteny zao a efa niena le izy a, fa mbola 60 milliards d'ariary, 60 milliards d'ariary. Zay aloha voalohany. Faharoa manaraka an'izay a,
ananan'ny fonds d'entretien vola ny compagnie rehetra pétrolière reo satria tsy niverse vola. Inona ny antony nahatonga zareo tsy niverse? Satria ananan'ny vola koa ny fanjakana. Zay. Dia ny zavatra irina zany mba hiverena amin'ny lohany amin'ity taona ity dia ny versement rehetra zay ataon'ny pétrolière dia tonga dia makany amin'ny fonds d'entretien rotier fa tsy makany amin'ny trésor intsony ohatrany taloha. Zay zany. Donc zany miady zay rehetra mba andehanan'io amin'ny tokony izy ary ny Union Européenne manampy antsika amin'izany zavatra zany amin'izany tontsika hoe hiverenany amin'ny lohany ny famatsiam-bolany entretien rotier. Izay mamarina ny vaovao teto amin'ny radio antsiva tamin'ity maraina ity tompoko lahy sy tompoko vavy fitiana aminao ireo vaovao lehibe nisongadina napiakam-peo ireo sombavimbohaka voafidy any amin'ny faritany Toamasina manoloana ny forongatso ny tsifanjoim-pahalemana sy ny kolikoly izay manjaka any antoerana amin'izao fotoana izao. Nankataovan'ireo loha olona kosa omaly ny fitsipika anatiny izay ife azy ireo. Ny mpahalalàna raha nisafidy anahy dia nilaza fa tsy mifanaraka amin'ny lalam-panorenana ny fomba nandaniana ny ampany tamin'ireo mpikambana ao anatin'ny biraomaritra ity antenimerandolona ity. Akatsona ny tompo lasitovoavy naraka ny vaovao teto amin'ny radio antsiva tena mijatovany tetsy amin'ny lafin'ny teknika Franko Savona kosa nanolotra ny fampanam-baovao. Radio Antifa.